Ankafaliana indray no iarahabana anao ao an-tokantrano ao manaraka ny televiziona malagasy amin'ity takarivan'ny faheninan'ny volana jolay 2019 ity, ato anatin'ny mety ho toetry ny andro. Mikasika ny izay toetry ny andro izay, somary mafampana ny andro amin'ny ankapobeny ao anatin'ny 3 andro, indrindra moa fa ny tolakandro. Ny maraina kosa dia somary mbola mangatsiatsiaka ihany vokatry ny fisian'ny alizay malefaka dia malefaka tokoa. Manaraka an'izay dia mbola ahitana tsio-drivotra mafy ihany koa nefa na izany ary any amin'ny morontsiraky ny faritra Melaky sy amin'iny faritra atsimo andrefan'ny Nosy iny. Ny toetrantsika ho an'ny rahampitso maraina dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny manerana ny Nosy, ahitana zavon-tany na andian-javona kosa nefa ny faritra ampovoan-tany izay miteraka ny hatsiaka. Dia hibaliaka ny masoandro amin'ny ilany andrefana manontolo iny, hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro dia somary ahitana orana tandrifin-drahona kely amin'iny manodidididina ny Nosy Be iny, raha toa ka ho maina tanteraka any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ambany indrindra voavinavina dia manodidina ny 10 ka hatramin'ny 13 raha ho an'ny faritra ampovoan-tany, 17 ka hatramin'ny 22 kosa any amin'ny morontsiraka rehetrarehetra. Dia 33 degré celsius ny maripana ambony indrindra voavinavina. Mahajanga no ahitana izany. Manodidina ny 22 ka hatramin'ny 23 degré celsius kosa aty amin'ny faritra ampovoan-tany, 26 ka hatramin'ny 27 eo eo raha ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, raha toa ka 30 ka hatramin'ny 33 kosa any amin'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy iny. Mikasika ny toetry ny andro ho an'ny tanan-dehibe ivelan'i Madagasikara kosa dia ahitana orana tandrifin-drahona arahin-kotroka i Nairobi, fandimby ny rahona sy ny masoandro raha ho an'i Johannesburg. Hibaliaka kosa ny masoandro raha ho an'i Paris. Dia ny toetr'andro ho an'ny nosy manodidina an'i Madagasikara indray any Comores no somary ahitana orana tandrifin-drahona izay mety arahin-kotroka ihany koa. Mifandimby ny rahona sy ny masoandro raha ho an'i La Réunion sy Maurice ary Mayotte. Hibaliaka tanteraka kosa ny masoandro raha ho an'i Seychelles. Dia izay indray no masaka azo natolotra antsika tamin'ity anio ity fa manasa anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.